manangana amin'ny teny, mampahery, manafy hery, mitahiry, mampatsiaro, mananatra. Misaotra Jesosy ny amin'ny fitiavana, nandritry ny herinandro Andriamanitra, betsaka ny zavatra tsy maintsy natrehana, fa zao Jesosy fantatra tsapanay ny anatinay Andriamanitra, tsy nandeha irery izahay, fa teo foana ianao tamin'ny fotoana rehetra. Androany dia te hisaotranao izahay ny amin'izay rehetra natrehanay Andriamanitra, ny amin'izay rehetra navelanao, nandalo teo aminay Jesosy Kristy. Satria fantatra fa matona velanao nandalo zany dia hitondra fitombona ho amin'ny fiainam-panahiny tsirairay avy Andriamanitra. Ampianaro izay hifantoka aminao amin'ny fotoana rehetra. Ampianaro izay tsy hijery ny tenanay, tsy hijery ny hafa, tsy hijery ny zavatra mitranga, fa hibanjina anao Kristy amin'ny fotoana rehetra. Isan-kerinandro, eny, isan'andro, eny, isan'ora, eny, isan-minitra sy isa-segondra Jesosy dia aoka hitombo ny finoana ianao isan'andro. Rehefa mitombo ny fahalalana, mivady amin'ny fankatoavana, dia miantoka ny fandrosoany ny finoana zany Andriamanitra. Amin'ny anaranao Jesosy, aoka hitombo ny finoana tsirairay avy. Afahanay mandeha manaiky irahana arak'izay ao am-ponao Andriamanitra. Afahanay mazaka ny teny ny iraka ao Andriamanitra tsara indrindra. Afahanay mandeha tsy ampisalasalana fa ampankatoavana tanteraka amin'izay aniranao ny tsirairay avy. Jesosy eo, misaotra izahay Andriamanitra. Ny amin'ny toerana, ny amin'ny fotoana, ny amin'ny andro, ny amin'ny fanamafisam-peo, ny amin'ny lafiny rehetra teknika Andriamanitra, ny amin'ny fampitana ny sary sy ny feo. Jesosy eo izany rehetra izany dia hisaorana ianao Andriamanitra, satria tsy afaka niteny mihitsy izahay fa ny fahaiza manao ny tsirairay avy no miantoka ny fandehanana izany. Misaora Jesosy ny amin'ny teny izay efa vonona sahady ho an'ny tsirairay avy Andriamanitra, satria fantatrefa ianao efa laza amin'ny filazantsara ny Jona 5:7 fa ny teny avy any am-bavanao ny mitondra fanadiovana ho anay tsirairay avy Andriamanitra. Diovy indray izay andro Andriamanitra, manaiky izay Andriamanitra tahaka ny zaza mpandrony dia manaiky izay ho sasana ho amboarina Andriamanitra tsara indrindra. Anala izay tsy sitraka ao eo amin'ny fiainanay Andriamanitra, antsitrapo, antsafidy androany Jesosy. Mihaino ny teny izahay ary manesitra izay teny tsy tokony hipetraka ao anatin'ny fonay, ny eritreritray sy ny fisainanay Andriamanitra. Aoka ny teny tokana izay anjaka ao anatinay tsirairay avy Jesosy dia ny teninao irery ihany, ilay teninao maniraka ao amin'ny fahatsarana. Alleluia. Ilay teninao manangana amin'ny fotoana rehetra, ilay teninao mampianatra anay isan'andro. Ilay teninao izay mibitsika anay Andriamanitra, afahanay manavatsava ny zavatra rehetra, afahanay hita fa feno fahombiazana ny fiainanay satria feno ny teninao Andriamanitra. Amin'ny anaranao Jesosy, aoka tsy ho irahan'ny teninay izahay na ho irahan'ny tenin'ny olona, fa ho irahan'ny teninao isan'andro. Amin'ny anaranao Jesosy, amin'ny anaranao mpanjaka ndreto izay dia miondrika midera ny anaranao, fa tsy misy tahaka anao, tsy misy avo noho ianao, tsy misy mendrika noho ianao. Tompo, izahay rehetra Andriamanitra ao anatin'ity efitrano ity sy izay manaraka dia aoka tena ny vavanay rehetra Andriamanitra no anandratra fiderana amin'izao fotoana izao. Aoka ny vavanay tsy angina Jesosy fa hideranao amin'izao fotoana izao, hanome voninahitra ny anaranao fa masina indrindra ianao. Masina ianao Andriamanitra, aoka tsy ny voary no andrasanay hideranao vao hidery izay Andriamanitra, fa zahay efa nomena vava hideranao Andriamanitra tsara indrindra. Ianao efa nilaza fa izao olona noforoniko ho ahy izao no nambara fiderana ahy. Dia androany Jesosy dia mideranao zahay fa masina ianao, avo indrindra ianao, feno hatsarany ianao, mandrakizay ianao, tompony tompo ianao, mpanjaka ny mpanjaka ianao, tompony hery ianao, tompony fahefana rehetra ianao, ianao ilay mpanasitrana, ianao ilay fitiavana, ianao ilay famonjena, ianao ilay fahatsarana, ianao Andriamanitra tsy toha matoy izao any tsirairay avy. Anao ny dera, anao ny laza, anao ny voninahitra, ilay mandrakizay. Amen. Ndao tsika hiteka ho any Jesosy Kristy amin'izao fotoana izao dia asaiko ianao raha sitraka ao ny tsara indrindra izay ao am-ponao misy zavatra précieux be izay ohatra ndraindray tazomintsika anatin'ny fontsika tsirairay avy ao. Misy tonom-bavaka manokana izay ohatra ny hoe réserventsika kely hoe tompo ty manokana ho anahy, fa zao atokany ho an'ilay olona eo akaikinao izay vavaka izay amin'izao fotoana izao. Ny tsara indrindra anatin'ny fonao nomeo an'ny hafa androany. Meko fotoantsika amin'izao fotoana izao anatin'ny 2 minitra dao tsika hivavaka ho an'ny olona manodidina antsika. Izay tianao ho tanteran'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao dia tonomy mihitsy tompo mihoatra noho izay rehetra ao am-poko eritreretiko tokony ho tanteraka amin'ny fiainako no tononiko manokana amin'ity olona eto akaiko ity androany. Tonony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy androany, teneny mihitsy tompo ilay tsara indrindra Andriamanitra. Eny Jesosy, ny vavako mety miambakavaka, ny teniko mety misakatsakanaandriamanitra, fa amin'ny anaranao Jesosy aoka ny tsirairay avy ahazo ny anjarany amin'izao fotoana izao Andriamanitra, aoka ianao ny anangany, aoka ianao ny anitsy
aoka ianao ny ampianatra, aoka ianao Andriamanitra no hitarika ihany koa ampianatra anay Andriamanitra fa tena anjaranay mihitsy ny mifampitondram-bavaka. Jesosy tsy ny manonona fiadanana fotsiny etỳ ambanibohana fa ny fonay mihitsy Andriamanitra no mila manonona ny fahatsarana ho an'ny hafa. Dia amin'ny anaranao Jesosy aoka tanteraka aminay rehetra sy tsirairay avy zany amen. Amen. Dao tsika maka ny Salamo 7:1 ka hatramin'ny 5 amin'ny anaran'i Jesosy Salamo 7:1 ka hatramin'ny 5 nataony Davidy izy ity Salamo 7:1 ka hatramin'ny 5 no antsika mezam-boninahitra an'Andriamanitra sy ampaherezana ifampaherezana ihany koa amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka tsy rehetra ny fahatezeranao no ny ampanao ratsy. Raha zay mialina ampanao meloka fa odiny zay afaingana tahaka ny ahitra izy ka lazo tahaka ny maitso. Matokian Jehovah ianao ka manaova soa dia ho amin'ny tany ianao ka ho faly amin'ny fahamarinana. Ary miravavoa amin'ny Jehovah ianao dia omeny ianao izay irin'ny fonao. Ankino amin'ny Jehovah ny lalanao ary matokia azy fa ataony tanteraka. Amen. Dao tsika hivavaka anankina ny lalantsika tsirairay avy ampelantanan'Andriamanitra. Androany Jesosy, aoka izay Jesosy tsy hifantoka amin'ny lalanay fa hifantoka aminao Andriamanitra. Satria ny fifantohanay aminao Andriamanitra ny antoka ny lalanay atonga ny lalanay ho azo antoka amin'ny fotoana rehetra. Ampianarina ny fonay Andriamanitra tsy hitempo an'ny olona, tsy hamme fahafapo olona. Satria ny teninao amin'ny Galatiana 2:20 dia miteny hoe raha mbola mila sitraka amin'ny olona izahay dia manala ny tenanay tsy ho mpanomponao Kristy. Fa androany Andriamanitra, aoka ny maso rehetra hita, aoka ny fo rehetra hitempo aminao Andriamanitra, aoka ny tanana rehetra isaky ny tehaka, isaky ny mihetsika izahay, isaky ny dera sy mira dia ho anao Jesosy Kristy. Tsy ho an'ny olona Jesosy, tsy ho an'ny tenan'ny hafa Andriamanitra, tsy ho anay kory Andriamanitra tsara indrindra fa ho anao rery ihany. Aitsio Andriamanitra ny fiankofanay tsirairay avy, aitsio Andriamanitra ny fideranay. So dia sanatria izahay hidera tena na hidera olona fa amin'ny fotoana rehetra Andriamanitra aoka ny fideranay dia ho any aminao rery ihany Andriamanitra. Ianao irery no antony, tsy misy antony ankoatranao Jesosy Kristy. Ianao ny ankinanay Andriamanitra, tsy maninona ny zavatra misy, tsy maninona ny zavatra mitranga Andriamanitra fa zao ny fonay dia aoka ho anao rery ihany Andriamanitra. Tsy maninona ny eritreretin'ny olona, tsy maninona ny tenen'ny olona fa zao Jesosy ianao mahita ny anatin'ny fonay tsirairay avy fa mifantoka aminao izahay ary tsy hisy asaraka anay aminao na oviana na oviana na aiza dia ianao Jesosy nao ka ivo ny fiainanay, ivo ny fonay tsirairay avy, ivo ny vavaka izay ataonay. Asandrato ny vavako androany, tohizo ny vavako androany dia teneno Tompo ianao ny ivo ny fiainako, ianao Jesosy Kristy no ilaiko, ianao Jesosy Kristy no iankinako amin'ny fotoana rehetra, antenaiko amin'ny fotoana rehetra, ametrahako ny momba amin'ny fotoana rehetra. Asandrato ny vavako amin'izao fotoana izao, teneno Tompo ity androany Andriamanitra, Tompo ity Jesosy amin'izao fotoana izao, akofenanao ny fiainako Andriamanitra, izay rehetra tsy sitraponao amin'ny fiainako Andriamanitra, ekeko ny anay sorana an'izany hatrany amin'ny fakany, amin'ny anaranao Jesosy, amin'ny anaranao. Misaotra Jesosy, sokafanay ho anao indray mifonay androany, akofenanao, misandrata eto amin'ity fotoana ity andray androany, misandrata raha eo, misandrata Jesosy, misandrata fanay masina. Aoka ny anaranao rery ihany no miamboninahitra eto, ny anaranao rery ihany no miendrika deraina. Tsisy olona eto miamboninahitra afa-tsy ianao rery Jesosy, raiso anao zany Jesosy. Mankasitraka ny amin'ity fotoana androany ity indray izay nanasanao anay, ny fidiananao anay Jesosy mbola tonga eto amin'ny fanatrianao. Misaotra ny amin'ny alehibe ny fitiavanao anay, misaotra ny amin'ny famondraponao, misaotra ny amin'ny fitehirizanao ny mpiara-manompo rehetrarehetra Jesosy. Mideranao zay, mankalazanao zay, manome voninahitra anao zay mandrakizay. Misaotra Jesosy. Sofisaoranay Jesosy, polotra fa ty amponay ry Jesony fitiavanao no ifaly yanay favoavono ianao ni solo
traterina izao fanajana anao mpamonjy ty ndao lazaitsika hoe ry Jeso ny fitiavanao ry Jeso ny fitiavanao no ifaly anay favovo mba raiso re Jesosy a mba raisona ny fisaonanay tompo traterina izao fanajana anao asandra teo amin'ny feontsika lazoinaiso re Jesosy o raisona traterina izao fanajana anao mpamonjy ty fanajana anao mpamonjy ty alleluia androany zay Jesosy tsy te hangataka ninninona akory fa te ilaza vao amponay fotsiny zay hoe tianay ianao Jesosy ndreto zay veriny atao tongotrao miankohaka eto anatrihan'ny fahalehibiazanao fa tsara ianao magagy ianao le tsara indrindra tompo noderaina androany misaotra betsaka Jesosy misandrata tompo halleluia tindray ao tompo itoetra ny ilanao ndraindray toa miantso vonjy any ao anaty tahotra anio hariva nefa aho tsy hangataka aminao tiao ilaza fa tiako ianao tiako ianao nefa tsy ampy ny tenikeo fantatro fahitanao tompo ny atilali ny foko tiako ianao ny fitiavanao tsy mio tiao ilaza fa tiako ianao aso hitindray ao tompo toetra eo anilanao halleluia ao tompo itoetra ny ilanao ndraindray toa miantso vonjy any ao anaty tahotra anio hariva tsy hangataka fa ilaza fa tiako Jesosy
sikuyana Tia wilazafa tia wilazafa sikuyana